Ho ampitomboina ho aminareo hatrany ry havako ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Andeha hiaraka hivavaka isika. Ry Tompo Rainay izay any an-danitra ô, misaotra Anao izahay amin'izao faran'ny herinandro izao, satria mahatsiaro ny fitantananao ny fiainanay, mahatsiaro ny vanim-bavaka nomenao anay, ary mahatsiaro indrindra indrindra izay niahianao ny fiainanay tsirairay avy. Misaotra indrindra Tompo ô. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ny Kolosiana toko voalohany, andininy faha-15 ka hatramin'ny faha-20 ry havako a, dia azo ambara fa fihirana io, fihirana fanandratana an'i Kristy. Ka heverin'ny mpanao heviteny fa fantatry ny kristiana voalohany ity ampahana soratra masina ity. Ity Kolosiana toko voalohany ity ihany andininy faha-15 dia milaza fa Jesoa no lohan'ny olombelona rehetra. Ary ny andininy faha-16 sy ny 17 dia ahitana fa Kristy no lohan'ny fahariana. Andeha vakintsika amin'ny anaran'i Jesoa anie izany. Tao Aminy no nahariana ny zavatra rehetra any an-danitra sy aty ambonin'ny tany, dia ny hita sy ny tsy hita, na fiandrianana, na fanjakana, na fanapahana, na fahefana. Izy no nahariana ny zavatra rehetra sady ho Azy izany. Ary Izy no talohan'ny zavatra rehetra sady ao Aminy no aharetan'ny zavatra rehetra. Amena. Voalaza eto ary fa tao amin'i Jesoa no nahariana ny zavatra rehetra. Izany dia ny manamafy fa Jesoa dia ambony lavitra noho izay rehetra misy na hita na ny tsy hita. Tsindrin'i Paoly manokana fa voafaoka ao anatin'izany koa ny hoe ny zavatra rehetra dia tsy inona akory fa toy ny fiandrianana, ny fanjakana, ny fanapahana, ny fahefana. Noho izany dia eo ambany fahefan'i Jesoa avokoa ny fahefana ara-politika misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Eo ambany fahefan'i Jesoa avokoa ihany koa ny hery ara-panahin'ny devoly sy ireo tafiny ka tsy misy tokony atahorana. Noho izany ary dia raha mandeha irery isika ry havana na misaraka amin'i Jesoa ka tsy ao amintsika Izy dia ny fahefan'ny Fanahy sy ny hery hafa no hanapaka ny fiainantsika. Ambony lavitra noho ny fahefana rehetra misy ny an'i Jesoa koa aza misaraka Aminy. Amen. Hivavaka ary isika. Dia misaotra Anao ary izay Tompo fa mahazo toky fa ambony lavitra noho ny fahefana rehetra misy ny fahefanao ry Jesoa Kristy. Enga anie izay tsy hatahotra, enga anie izay tsy hinohino foana an'ireo hery samihafa hitanay na eto ambonin'ny tany, na eny amin'ny lanitra, na amin'ny zavaboary, amin'ny rano, hazo, n'inon'inona Tompo. Tsy hanana fanahiana na tahotra na dia kely ny amin'ireny ary anie izahay. Ampitomboy ny finoanay Tompo amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amen.